Ho antsika eto tampon-tanàna ny Fianarantsoa sy ny manodidina. Grande délivrance, grande délivrance, fanafahana lehibe sy goavana ho tontosaina mandritra ny iray volana eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko Antarandolo, ambadiky ny station Shell. Ady ara-panahy anapotehana reo herin'ny maizina, reo herina mpamosavy, reo herina ozona, reo herina famosaviana izay nanapotika ny asanao, ny tokantranonao, ny fahasalamanao. Tena mbola miasa Jesosy, tena mbola velona Jesosy. Ye, ianao variana manenjika io, olona manetsy ny aneny efa sitrana tamin'ny anaran'i Jesosy e. Ianao variana manaratsy io, mpino maro manangana fiainana matanjaka, mpivavaka maro no manomboka mahazo trano sy fia. Ianao mangataka andro lava io, izahay ato efa tahiana amin'ny zavatra rehetra. Faly, miadana, sambatra e! Sambatra e! Tadidio ary, manomboka ny sabotsy fahavalon'ny volana oktobra, fa 15, fa 22 ary fa 29 ny volana oktobra amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko Antarandolo, ambadiky ny station Shell. Grande délivrance, fanafahana lehibe sy goavana, hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny pasteur Heritiana Randriarimalala. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Efa assuré ny avenir atsika, efa assuré, efa assuré, hifanao tsy hidera an'i Jesosy. Amin'ny fo feno fifaliana no iarabako antsika mianakavy eto tampon-tanànan'i Fianarantsoa sy ny manodidina indray. Manomakomana antsika ilay fotoana lehibe sy goavana izay ho tanterahana etsy amin'ny trano fivarina vahoan'ny oloko Antarandolo. Fotoana lehibe moa izany ity sabotsy ho avy izao ity amin'ny 9 ora maraina. Ny antony dia tsotra, hanao délivrance isika. Vavaka matanjaka. Ary ny tena ataoko eto dia hitondra ny fanentanana. Ilazako foana aminareo hoe manafaka Andriamanitra. Manasitrana ny Tompo. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao nge rahalahy sy anabavy malala dia misy zavatra indraindray tena tsy hay hazavaina mihitsy e. Vao tamin'ny zoma teo aho no niresaka tamina rahalahy anankiray izay. Anniversaire an-janany. Anniversaire an-janany tamin'ny zoma maraina teo. Dia za io pasitera hozy izy miantso ana téléphone moa izy. Tena efa imbeda be hozy izy ny tratran'ity olana ity. Efa imbeda be ny tratran'ity problème ity. Fa zao aho vao tena miantso anao. Fa ina hoa ny olanao rahalahy? Za hozy izy pasitera le tena tratran'ireny le toriteninao ireny le hoe verivery vola foana. Very vola foana. De mpanao zaridaina moa ny asan'le rahalahy io, jardinier. Tsy le jardinier kely le miasa kely le atin'ireny fa paysagiste, paysagiste. Paysagiste zay ny filazantsika azy, izany hoe mpanao manana orinasa mihitsy izy zany, mpanao zaridaina. Ary dia mandray vola 10 millions, 20 millions, 50 millions, 100 millions amina vazaha, amina karana, fa tsy le hoe jardinier kely le mandray karama un million cinq ireny, tsy ireny izy, fa izy chef be mihitsy. Dia very vola foana pasitera izy, dia misy fotoana mandray 10 millions, dia tampotampoka eo izy io vola io jerena maraina banga 1 million. Dia mandray 5 millions ozy izy, dia tampotampoka koa very ny 500 mille na 750. Dia le toriteninao ireny ozy izy rehako foana hoe volavola verivery ho azy ireny. Fa tena androany maraina pasitera ozy izy ny tena tsy aritro intsony fa tsy maintsy niantso anao aho. Ny zanany mbola kely daholo an, ny vadiny izy mivady tena mifampatoky tsara ary ny vola tena feniny mihitsy. Dia io vola io ozy izy ovaovaiko ny place-ny. Ovaovaiko ny place-ny mba tsy hoe hisy hangalatra zany mba tsy. Fa za ozy izy io maraina io andeha hijery ny vadiny moa mpiara-miasa aminy zany e, ary ny vadiny koa mivarotra, mivarotra dia manam-bola be ry zareo, ny vadiny manam-bola fa tsy hoe possible hoe ny vadiny hangalatra an'le vola, ny volan-dry zareo akambana. Dia voaray ozy izy io 10 millions io, vola tena 10 millions nampirimiko anaty valopy. Dia nakako vola kely ozy izy, izy io hoe hividianako chocolat an'le zanako. Dia nanabangako, dia anaovako an'le anniversaire an'le zanako. Dia niverina ozy izy fa tsy ampy le vola nividianako an'le chocolat. Mety tany amina grande surface zany na tsy haiko, tsy haiko taiza izy nividy an'izy na le chocolat miavaka be ireny. Verina pasitera ozy izy efa rovitra le valopy. Dia banga 1 million. Teo ozy izy vao tonga saina hoe tena tsy normal intsony ty. Ny vadiko ozy izy mbola natory za niala teo, ny zanako mbola natory. Tsy mino aho ozy izy hoe ny vady aman-janako koa maka an'izany. Ny zanany mbola kely be daholo, ankizy vavy kely daholo. Ny tranonay mihidy ozy izy. Fa ny nahavariana ahy raha tena mpangalatra ozy izy dia nirofiny daholo le 10 millions. Fa iza zany no naka an'izy le valopy nirovitra? Eo ozy izy vao tena fantatra hoe tena misy devoly marina mihitsy. Dia notantarainy teo moa zany le tanànany. Fa le tanànan-dry zareo zany tena tanàna misy fasana mihitsy taloha. Dia narodana le fasana. Dia tao no nananganana an'le trano teo amin'le tanàna misy fasana io. Dia heno zany hoe misy fanahana fahafatesana sy fanahana tena devoly mangala-bola fa nanakalan'oro mihitsy. Ka io ry havana, io zany tsy resabe io. Io le hoe herinao potipotika ho azy iny vola de ze vola azo rava de ze vola na ohatrinona na ohatrinona tonga eo am-pelatananao de potika de very de misy mangalatra de tsy mahatsangan-javatra de tonga ny fanana fandravana. Misy antony io rahalahy sy anabavy. Tsy kisendrasendra zany reny resaka ireny. Le hoe very vola de misy vola very de nangalarin'olona ny vola de nandray le izy tsisy mangalatra zay. Fa verivery ho azy ao anaty poketra ao na le izy tsy tsisy zay mihitsy moa tenin'le rahalahy. Fa ny nahavariana anahy pasitera ozy izy indray andro de nisy fotoana efa fantatro ozy izy le hoe misy devoly mihitsy mangalatra an'le vola angamba de nalefako tany amin'ny telma ozy izy le izy natao dépôt any amin'ny telma, very indray pasitera ny 1 million ozy izy tao amin'ny telma. De za nanontany tao amin'ny telma ahoana ny volako ny banga 1 million. De nitenenin'ny telma ozy izy hoe naka vola taty aminay ianao, naka vola. Nefa pasitera ozy izy telefony koa tsisy mahalala ny code-ny raha tsy za ihany, za ihany no mahalala ny code-ny. Code-ny telefony koa. Tampotampoka teo ozy izy le izy bangan'ny telma, tena fampitady tamin'ny telma mihitsy ozy izy, za tsy manaiky fa nangalarinareo ny volako. De fantatra ozy izy fa tena mbola le devoly daholo izy. Ka tena misy ny fanampanapotika, misy ny fanampandrava, misy ny fanampangala-bola tompoko, ary misy ny fanahy mahatonga anao tsy hatsangan-javatra, ary zany no ilana an'le délivrance. Io zany io resaka délivrance io tsy hoe resaka hoe indraindray zany ny zavatra resahan'ny olona. Averiko foana. Le pasitera ihany no mampiditra devoly de izy ihany no mandroaka devoly. Anontany anao ary ianao eto Fianarantsoa io, taiza no nampidirako devoly anao io? Taiza? Efa 5 taona anie zao mipotika ny fiainanao, efa 10 taona ianao no tsy nanjary ny fiainanao, tao anatin'ny 2 taona sy tapany tsy nanjary ny fiainanareo mianakavy de taiza no idiran'ny pasitera ity nampiditra devoly taminareo? Ka zany handroaka ny devolinao amin'ny sabotsy ho avy izao. Fa zany ny an'ny olona sasany ny tsikerany. Le pasitera ihany no mampiditra devoly de izy ihany no mandroaka azy de mihetsika devoly le olona. Devoly io manapotika anao tsy mahatsangan-javatra io. Io mahatonga ny fiainanao tsy mandeha amin'ny zelona io. Ary zany ny any ampaherezako anareo. Ilainao ny vavaka. Ianao rahalahy aza miseho hoe mafy loha. Indraindray manko tsika tena hoe mbola be mokon-doha nefa ny fiainana efa tsy mandeha. Ny fiainana efa rava, ny fahafaham-baraka eto fa andao rahalahy hanandrana fivavahana. Ndao handramantsika ny fivavahana dia ho hitantsika izany hoe mahavonjy ve Andriamanitra sa tsy mahavonjy izany. Ndao hanaraka fijoroana vavolombelona aloha tsika. Ho antsika eto tampon-tanàna ny Fianarantsoa sy ny manodidina. Grande délivrance, grande délivrance, fanafahana lehibe sy goavana ho tontosaina mandritra ny iray volana eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko Antarandolo, ambadiky ny station Shell. Ady ara-panahy anapotehina reo herin'ny maizina, reo herina mpamosavy, reo herina ozona, reo herina famosaviana izay nanapotika ny asanao, ny tokantranonao, ny fahasalamanao. Tena mbola miasa Jesosy, tena mbola velona Jesosy. Ye, ianao variana manenjika io, olona manetsina anie efa sitrana tamin'ny anaran'i Jesosy e. Ianao variana manaratsy io, mpino maro manangana fiainana matanjaka, mpivavaka maro no manomboka mahazo trano sy fia. Ianao mangataka andro lava io, izahay ato efa tahiana amin'ny zavatra rehetra. Faly, miadana, sambatra e! Sambatra e! Tadidio ary, manomboka ny sabotsy fahavalon'ny volana oktobra, faha-15, faha-22 ary faha-29 ny volana oktobra amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko Antarandolo, ambadiky ny station Shell. Grande délivrance, fanafahana lehibe sy goavana, hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny pasteur Heritiana Randriarimalala. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Efa assuré ny avenir atsika, efa assuré, efa assuré, ifanao tsy hidera Jesosy. Anaraka ny fandaharana Impact isika, misy an'izy mirahavavy reto no mihaona amintsika eto. Miarahaba aminareo mirahavavy. Ranabavy izy moa? Vololona. Afaka miteny mafimafy kely? Vololona. Ary anabavy? Iza? Madame Angèle. Angèle. Madame Angèle sy Vololona. Mpirahavavy nareo? Mpirahavavy a. Ny anabavy Vololona no manana fijoroana vavolombelona mahakasika ny fanasitranana. Ahoana sy ahoana ny inona le zavatra tena nahazo anao? Malemy ambony kobana zao, malemy tsy tafatsangana. Ambony kobana zany inona zany? Fandriana. Fandriana, ambony fandriana. Tsy tafatsangana mihitsy aho, vao mitsangana tsy mihinan-kanina dia malemy, tena malemy. Dia raha foana tao za migiaka dia mirihitra atao karaha ty. Ohatra misotro? Misotro rano, dia mihorirana fa tsy afaka matory. Dia mihorirana fa tsy afaka na mipetraka koa, raha tsy afaka mipetraka. Tsy afaka mipetraka za, tena malemy. Eka. Dia sahirana zany izy mianaka hoe ndao entinay any amin'ny pasteranay mihitsy, nambarany fa tsy lasa izy ity. Dia reo fa ela be mpihino tato zany. Dia Mamanao? Mamako ndraiky rahavaviko jiaby ato aby. Eka. Dia nindesiny zao, zay navy iny tonga dia efa nindesiny taty zao. Anao io zany tany Mahajanga tamin'izay nareo zay? Tany zaho narary voalohany. Dia efa tsy hitan-dramoseko intsony zany zay natao, dia nikahiny mamako ndraiky iny nandeha tany. Dia roa tokom-bolana reo tany, jereny tsisy fiovana mihitsy zao. Dia nambarany hoe ndao ndesiko amin'ny pasteranay ihany, nambaran'ny mamako fa tsy haiko intsony raha atao an'ity fa lany fanahy zao nambarany. Dia nandeha taty, dia vao tonga zay dia naka reraka kely tsainga aloha tany tanàna. Dia nindesiny taty za, dia vao mipetrahan'ny pastera tanana zaho iny, dia ohatran'ny zavatra misokatra zany fiainako, dia miboaka biby kely amin'izay zaho. Olitra mihitsy miboaka aminakay, olitra velona reny, dia tena henoko misy manao le biby manaikitra ohatr'izao mihitsy amin'ny taovako. Rehefa misasa zao dia tena fotsorana ohatr'izao mihitsy le biby kely, tena biby kely. Dia tafaky ny raha za ohatran'ny mba misy mivoaka zany le biby, dia ohatran'ny mba nahazo azy hery zany zao. Dia tsy maintsy isaka talata zao zany andesindreo aty foana. Mivavaha. Eka, le manao délivrance ao. Dia ça va mandra-pandehanao izy mamako tsy maintsy mandeha any foana antsika isaka talata vava. Dia zao le izy zany, za zany efa matanjaka za io. Alléluia. Tao anatin'ny firy volana no namparary anao? 3 mois zay. 3 mois. Dia ahoana ny niandohan'le aretina voalohany? Nangatsiaka be zaho. Dia nasiandreo rano mangotraka amin'ny tavoahangy jusqu'à aty, jusqu'à amin'ny lamosiko jiaby any, tsy voton-kafanana mihitsy zao. Manitsy may, mihovotrovotra be za ambony kobana eo. Tena tsy. Zay niatombohany Zay voalohany. niatombohany voalohany. Dia ino nitarika anao ny analemy ny analemy? Ino nitarika zaho nalemy nalemy. Dia tsisy fotoana ve hoe nandeha tamina dokotera nareo? Nandeha dokotera foana zay nandritra zay 3 mois zay. Tsisy fiovana mihitsy. Tena tsisy fiovana. Inona ny filazan'ny dokotera sa tsy fantatry dokotera io raha Oh, fatigue générale nambara. Fatigue générale natao nefa reny ampoule buvable re, calcium maro, vitamine iny, tsisy fiovana mihitsy zao. Fa dia malemy, tena malemy. Zaho fa tsy mihinan-kanina fa yaourt ndraiky ronono velona iny vao migiaka. Dia ampandrabezina anakah nefa za amin'io tsy afaka mihafa manao karaha ty. Dia efa tsy mahinan-kanina koa? Tsy mihinan-kanina, sabeda iny natao malemy be dia araraka karaha io toko tsy. Ary amin'ny alina matory sa tsy matory? Tamin'izay za tsy mahita tory mihitsy. Zany, ary tsy nieritreritra hoe mba nandeha tamin'ny mpitaiza olona reny dadarabe? Tsy nan. Anao ndraika tsy nandeha tamin'ireny? Tsy zay fa nozonin'ny dadilahin-dreo mihitsy hoe aza metehitra amin'ny hazo boboka nambarany. Raha ohatra marary rehefa tsy sitran'ny dokotera. Dia tsy mba nandeha tamin'ireny nareo? Zany eka. Dia nionona tamin'ny dokotera tao dia ninona fanafody sy piqûre tao? Fanafody. Dia tsisy fiovana mihitsy? Tsisy fiovana mihitsy dokotera. Dia iny amin'izay no natao, anao no naka azy tany Mahajanga tany? Zay sy mamanay ny tany. Ahoana ny fijerinao azy tamin'izy tao Mahajanga? Zay zany tamin'ilay vao tonga tany izy, zay sy mamanay a, dia izy zany ohatran'ny hoe zay zany vao tonga mihitsy, dia hoy za hoe ohatran'ny hafahafa hoa izy io ry mama, dia hoe fa ahoana hozy izy zany mamanay, dia izy zany tamin'izay vao tonga ohatran'ny hoe fotsifotsy be zany, dia ohatran'ny hoe voto be zany ny vatany vao tamin'izay vao tonga iny, jereko ny tongony ohatran'ny ngeza be mihitsy, dia nefany a vao tonga indray andro zay dia ohatran'ny miverina amin'ny laoniny ny tenany rehetra rehetra, dia izy hoe inona zany hoa mahatonga an'izao mihitsy amin'ny mama, dia tsy hay mihitsy hozy fa antsika moa ity eo am-pitsaboana hozy izy a. Fa aleo aloha jerena mihitsy ny fandehany hoe ahoana. Dia nijanona nitsabo nanampy an-dry zareo tapa-bolana tany an. Roa tokom-bolana izay ny tany. Niandry azy tao. Dia tsy nisy fiovana ohatran'ny hoe tsy hitanay mihitsy izany izay tena marina tamin'ilay izy. Dia hoe ahoana ny fanapahan-kevitrao andao tsika andeha hiakatra any Antananarivo. Dia izy niteny hoe aleo aloha tsaratsara mihitsy dia teo dia aa. Dia izy miteny hoe aleo tsaratsara vao mainka anefa izy marary be. Dia farany dia hoy izy hoe ana handray décision aho izy a handeha. Dia rehefa niteny an'izay izy dia ohatran'ny maivamaivana dia ohatran'ny hoe tonga dia lasa izay. Alléluia. Dia tonga dia nentina taty am-piangonana. Oviana izy nanomboka tonga taty voalohany? Volana octobre izay no tonga taty. Octobre izany hoe vao iray volana mahery kely teo izay? Voalondohan'ny octobre. Roa volana ny mihitsy. Roa volana ny tiany nahatongavanareo. Dia impiry nivavahana taty no nanomboka nisy fiovana? Teo amin'ny iray volana latsaka teo satria zany le izy efa hitako efa ela mihitsy e, de le biby zany no tena hitako. De impiry nametra-tanana taty ianao no nivoaka ireo biby ireo? Vao indray mandeha. Vao indray mandeha nivavahana? Eka. De tena misy olitra nivoaka mihitsy? Misy olitra miboaka mihitsy zaho de misy biby be miboaka olitra. Anao ihany no mahatsapa an'ilay sa nareo koa mahita an'izay olitra? Izy indray zany, za moa zany aty mipetraka de le zandriko any, le zandriko any. Hay ianao tsy nahita ilay nivavahana azy taty? Le zandriko nilaza ho avy eo ny any fa manao fana examen aty izy. Ka mbola tsy. Hay fa ianao tsy nahita le tsy nitondra azy taty fa le zandrinao no no nitondra azy taty. De olitra velona reny. Olitra velona reny mandeha. De tena. De mivoaka tany Sanatsena fivaviana ve sa any fivoahana? Ewa. De tena henonao manao an'izao mihitsy milentika manaikitra be karaha an'ity. Mihinana any anatin'ny kibo. Amin'ny maha vehivavy anakay ndraiky ewa. De velona mihitsy izy io? Velona le olitra. De le izy le manaikitra anao tena raha iny de avy eo mangididy be de ila rombotra mihitsy zany zaho manao anazy karaha ty. De mangirifiry be bôkeo de rehefa isaky teteko za mandeha douche de ataoko karaha ty le bibikely de zao izao fa tsisy intsony bôka. Be da be mihitsy izy tao? Tena maro atao karaha ty de maro mihitsy miboakaboaka ao. Dia ianao isaky ny vavahana iny dia mihatsara, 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 mihatsara. Alléluia. Dia tany ihany ireo biby ireo nivoaka sa hoe tamin'ny nisy Tanao. Inona no mety nahatonga an'izay aretina ireo? Dia tsy haiko mihitsy pasitera, za raha mba gaga, za raha tamin'ny voalohany aho vao nahita an'ilay biby sy le izy le manakina tafitomany aho midosy hoe dia Ty ve aretin-janahary sa zavatra nataon'olombelona ve hoa ty sa karakory? Tafitomany mihitsy aho midosy moa dia nambaran-dry mama hoe. Anao tonga teto zany tonga dia efa najanona ny fanafody jiaby? Eka. Fa tsy tonga dia efa tonga dia hoe fivavahana fotsiny tonga dia vao nivavahana indray mandeha tonga dia nivoaka amin'izay ireo biby sy devoly. Boaka miboaka le biby eo a. Nambaran'ny zandriko ireo hoe rehefa misy satria tato jiaby nanasitrana anay nambarany fa ajanony aza mihinana an'io intsony fa rehefa ela amin'ny pasitera dia pasitera foana dia najanona jiaby le fanafody dia efa pasitera foana nanao anazy. Dia nanomboka nihatsara nihatsara. Za zao efa matanjaka. Alléluia. Efa andeha hijotso Majunga za dia za any koa za manohy ny fivavahana. Eo a. Dia nareo fianakaviana nahita an'izay fanasitranana sy Nahita daholo. Mamanareo zany mbola velona? Firy taona? Mivavaka aty mama. Efa 84 taona izy zao fa mbola matanjaka izy. Izy Mandeha mbola mivavaka aty foana isaka sabaty, isaka sabaty. Alléluia. Dia hitan'ny fianakaviana hoe ireo zavatra nivoakan'ny le olona nipetrahanareo tao zany mamanao sy ny rahavavinao nahita an'ireo biby ireo nivoaka tao. Fa manaraka izy angamba ho entintsika eto satria ny rahavavy moa zany manana ny tokantranony dia tsy nahita an'le. Dia zay no tsy. Ho avy eo mihitsy izy satria hanatitra taratasy ny examen anazy zany. Le anankiray tena miaraka aminazy zay ho avy eo izy zao. Fa izy manko zao azonao. Omaly izy zao nalaiko nankaty aminay zany. Dia. Hoe andeha izy dia hoe mba za ozy mba alaivo any aminareo fa tetiteteziko daholo ozy ny tranonareo mpiray tampo fa za andeha hody. Dia mba noentina tany aminay zany izy. Alléluia. Dia ny ireo le fianakaviana nitaiza azy ireo zany a, nahita tsara ny zaza Nahita an'ilay izy daholo. Nahita an'le biby be da be. Bôkeo iny feko jiaby manao karaha teny masaka ohatran'le Ireny manko ry havana zany le izy tena asana devoly a, ary tena herin'ny maizina ary tsy possible sitrana dokotera reny. Na hitady hopitaly hatrany à Frantsa ianao na any Amerika na hitety an'izao tontolo izao dia tsy possible ho velona ny olona ohatr'izany satria tena herin'ny maizina le izy. Amin'ny fomba ahoana moa no hoe najanona daholo ny fanafodin'ny dokotera dia natomboka ny vavaka dia potsaka daholo amin'izay ny biby rehetrarehetra avy any amin'ny anabavy tany. Le zany olitra kely sa? Olitra kely. Le tamboho. Karakara an'le olitra an'ireny Le olitra amin'ny WC reny, karaha reny mihitsy. Bôkeo le taty afarafara madinika kely amin'izay le manaikitra be. De hitan'ny pasitera le ohatra fotsifotsy be may reny. Iny feko jiaby iny fotsifotsy karaha le may reny. Inona mahatonga azy fotsifotsy? Tsy haiko mihitsy. Fa rehefa nivavaka sady mipody amin'ny laoniny tsikelikely. Alléluia. De efa miverina normal koa. Ewa. Nefa sanatria ohatran'ireny le hoe misy iny moa zany filazan'le fotsifotsy le hoditra lasa mivadika fotsifotsy. Eka. Sanatria ohatran'ny hoe bobo reny. Ewa. Karakara reny. Masaka karaha reny mihitsy. Dia afaka soma tsara. Afaka soma tsara pasitera. Matanjaka tsara ianao zany. Matanjaka. Teo amin'ny 1 volana sy tapany zany zay vavahana anao taty. Ewa. Alléluia. Eny 2 volana latsaka kely teo zany zay fa dia tena. Satria zany le biby efa hitako efa za zany efa nieritreritra tsy ho velona intsony e. Fa raha taratara zany reto nakanaka tany dia maty foana zaho maty. Dia mba mifampiantso ny vady aman-janaka Majunga anao zany. Ewa. Dia mba ahoana hozy izy ry zareo ary ny fianakaviana amin'ny hoe fivavahana na sitrana anao. Ewa, faly be izy fa rehefa tonga any aho zany dia hiaraka hivavaka any Majunga be any amin'ny Any foibe. foibe Ewa, Majunga misy ewa. fahamiloko any. Ewa. Alléluia. Dia mba faly zareo hoe Faly izy. dia henony ve zany zavatra zany hoe zany no tao anatinao tao? Efa notantaraina taminy? Dia tena potika ho ahy fiainako fa biby jiaby ny tato anatiko nambarako an-dRamoseko zany. Dia tena marina ve zany? Inona no dikan'izany nambarany? Tsy haiko fa zany no izy e. Nambarako aminazy. Dia fantany tsara fivavahana no nafaka. Eka. Isaorana ny Tompo izany. Salama tsara ianao zao. Salama tsara zao. Ah, faly zao ny olona amin'ny tanànanareo akany hoe Faly. ah, velona soma tsara ihany vololona sy Ewa, ilay raha olona nanao azy nambarany donc na hoe ah, donc mivelona foana angaha ty nambaran'ireo donc raha ohatra le Ka tsy maintsy famosaviana nataon'olona ihany aloha zany sanatria voly zany fa mahafinaritra zany isaorana ny Tompo. Inona no mba ihany nataon'ny Tompo sa sao dia mbola misy zavatra hafa tokony hiteny? Zay. Niova be na ny fiainako ara, niova, tena niova. Alléluia. Niova. Dia za eto io sa io tena ova, niova finoana satria tato ny nahavelona anakay nambarako, tsy maintsy ato aho zany no manorina ny fiainako manontolo. Ho afaka ianao. Isaorana ny Tompo. Izay ny hafatra ampitainao ny vahoaka. Ary inona ny hafatry ny anabavy sao dia mba Angamba manana zany zany? zavatra ny tena ohatran'ny hoe nahafaly anahy zany dia isaorako an'ny Tompo lehibe a, ny zavatra nataon'i Jesosy tamin'ny fiainany, satria za tena nahita ny zavatra nisy teo aminy tao amin'ny tany Majunga zany e. Za vao tonga juste hoe vao tonga avy teo Antananarivo tonga tany dia nahita anazy mihitsy aho fa tena ohatra hoe tena hafahafa be e. Fa noho an'izao zao dia tena hitako hoe fiovana, tena hoe fa tena hitako hoe miverina amin'ny laoniny tanteraka mihitsy ny fiainana. Tena. Isaorako an'ny Tompo lehibe, voninahitra ho an'i Jesosy fa tena tsara. Alléluia. Isaorana ny Tompo. Ho antsika eto tampon-tanàna ny Fianarantsoa sy ny manodidina. Grande délivrance, grande délivrance, fanafahana lehibe sy goavana ho tontosaina mandritra ny 1 volana eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko Antarandolo, ambadiky ny station Shell. Ady ara-panahy anapotehina reo herin'ny maizina, reo herina mpamosavy, reo herina ozona, reo herina famosaviana izay nanapotika ny asanao, ny tokantranonao, ny fahasalamanao. Tena mbola miasa Jesosy, tena mbola velona Jesosy. Efa assuré ny avenir-tsika efa assuré. Ye, ianao variana manenjika io. Olona manetsy neneny efa sitrana tamin'ny anaran'i Jesosy e. Ianao variana manaratsy io. Mpino maro manangana fiainana matanjaka. Mpivavaka maro no manomboka mahazo trano sy fia. Ianao mangataka andro lava io. Izahay ato efa tahiana amin'ny zavatra rehetra. Faly, miadana, sambatra e! Sambatra e! Tadidio ary, manomboka ny sabotsy fahavalon'ny volana oktobra, faha-15, faha-22 ary faha-29 ny volana oktobra amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko, Antarandolo, ambadiky ny station Shell. Grande délivrance, fanafahana lehibe sy goavana, hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny pasteur Heritiana Randriarimalala. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Efa assuré ny avenir-tsika efa assuré. Efa assuré ifanao tsy hideran'i Jesosy. Sainsainy amin'ireny fijoroana vavolombelona ireny. Rahalahy sy anabavy malala, manaporofo ireny hoe manafaka Andriamanitra. Manome fiainana. Za zany tena mampahery anareo rehefa tena valaka, tapi-dalaka le tsy hitanao intsony hoe aiza ny tany ale resy. Resy. Ary misy fotoana ary ianao fa mpino. Mety efa manompo an'Andriamanitra nandray an'i Jesosy. Ary ity koa anisan'ny fanontaniana apetraky ny olona. Izahay ange pasitera efa tena mpanompon'Andriamanitra, efa nandray an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy ny tenanay manokana. Izahay ange pasitera efa vita batisa, eny tompoko. Ary ny fanontaniana apetraky ny olona dia, ary izany moa ny resaka indraindray ataona mpanompon'Andriamanitra, za tsy manome tsiny ny mpanompon'Andriamanitra. Ianao tsisy devoly izany intsony. Izany ataona mpitandrina sasany. Rehefa nandray an'i Jesosy ianao tsisy devoly izany intsony. Rehefa nandray an'i Jesosy ianao dia tsisy famosaviana mandaitra aminao intsony. Dia nahoana ary ny fiainanao potika e? Nahoana ary ny fiainanao mbola bloqué e? Nahoana ary ny zavatra ataonao tsy mandeha amin'ny zeloniny e? Nahoana ianao no mbola manofy ratsy ihany amin'ny alina nefa ianao efa nandray an'i Jesosy e? Nahoana ianao no tsisy valim-bavaka mihitsy e? Zany manko indraindray ny fanakianana. Tsisy devoly zany intsony ny olona efa nandray an'i Jesosy, zay mihitsy anie ny tena normal e. Rehefa nandray an'i Jesosy ianao, dia zay mihitsy ny tena izy. Tsy tokony hisy devoly zany intsony, tsisy fanahy ratsy tokony hanapotika anao zany intsony. Fa matoa ny devoly mbola manan-kery aminao, dia ilainao ny vavaka fanafahana. Eto moa zany tsisy aky tsaratsara hoe misy devoly ianao na tsisy devoly ianao, fa ny zavatra ilaina fotsiny dia zao, ilainao ny vavaka délivrance. Dia za tena miteny, andao tsapaintsika amin'ity ray volana ity e. Za moa zany mandritra ny ray volana tsy akato dia eto an-tampon-tanànan'i Fianarantsoa eto mihitsy aho miaraka aminareo eto mandritra ity volana oktobra ray manontolo ity. Hiaraka aminareo eto aho na andavanandro ary aho handray olona hanao délivrance. Fa manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao 8 octobre ity fotoanantsika ity amin'ny 9 ora maraina eto Antarandolo ambadiky ny station Shell. Ndao tsapaintsika ny herin'Andriamanitra e. Manasa anao mpanaraka ny fandaharana amin'ny télé, fandaharana amin'ny radio, andao tsapaina ao anatin'ity ray volana ity e. Hoe tena misy ve ny herin'ny maizina, misy ve ny devoly manapotika, ary misy ve Andriamanitra manafaka, misy ve zany Andriamanitra manasitrana? Za tena miantso an'ireny karazana aretina tsy sitram-panafody, tena nilozan'ny dokotera, tena hoe tsisy nininona azon'ny dokotera natao taminao tsony. Andao miantso anao amin'ny sabotsy ho avy izao. Tongava, ndao tsapaintsika ny herin'Andriamanitra. Ndao hojerena izany Andriamanitra mpanafaka sy mpanasirana izany. Miantso anao izay efa afa-nenina amin'ireny hoe misy zavatra mandehandeha ao anatin'ny kibo, marary lava, tsy mety mahazo hafanana fa mangatsiaka lava, manofy ratsy lava, misy mamosavy. Ndao tsapaintsika ny herin'Andriamanitra. Matoky aho fa handray zavatra ianao. Ny fotoanantsika izany dia mandritry ny ity iray volana oktobra ity an. Isaky ny asabotsy aloha no tena entaniko eto aloha. Rehefa tonga indray ianao amin'ny asabotsy dia omeko ny programa manaraka izay ahafahako mandray anao sy manao délivrance anao ary ny fotoam-bavaka andavanandro. Rehefa amin'ny sabotsy manome ny programa io. Fa manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao 8 octobre amin'ny 9 ora maraina io fotoanantsika io, etsy amin'ny trano fivavahana Vahoniloko Antarandolo ambadiky ny station Shell. Ho tahian'Andriamanitra tsika, ny tenako miaraka amin'ny mpiara-miasa no hitondra ny vavaka mandritry ity volana oktobra ity. Veloma tompoko. Ho Ho antsika eto tampon-tanànan'i Fianarantsoa sy ny manodidina. Grande délivrance, grande délivrance, fanafahana lehibe sy goavana ho tontosaina mandritra ny iray volana eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko Antarandolo, ambadiky ny station Shell. Ady ara-panahy anapotehina ireo hery maizina, ireo herina mpamosavy, ireo herina ozona, ireo herina famosaviana izay nanapotika ny asanao, ny tokantranonao, ny fahasalamanao. Tena mbola miasa Jesosy, tena mbola velona Jesosy. Efa sûr ny avenir-tsika efa sûr. Ye, ianao variana manenjika io, olona manetsina anie efa sitrana tamin'ny anaran'i Jesosy e. Ianao variana manaratsy io, mpino maro manangana fiainana matanjaka, mpivavaka maro no manomboka mahazo trano sy fiara. Ianao mangataka andro lava io, izahay ato efa tahiana amin'ny zavatra rehetra. Faly, miadana, sambatra e! Sambatra e! Tadidio ary, manomboka ny sabotsy fahavalon'ny volana oktobra, faha 15, faha 22 ary faha 29 ny volana oktobra amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko, Antarandolo, ambadiky ny station Shell. Grande délivrance, fanafahana lehibe sy goavana, hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Efa sûr ny avenir-tsika efa sûr. Efa sûr hifandao tsy hidera an'i Jesosy.